Ry havana, ho ampitombona ao aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa. Amenina. Hivavaka isika. Amin'izao sabotsy mahafinaritra zao Tompo dia misaotra anao izahay satria andro fiomanana, hiatrehana ny fampivavahana rapitso izany. Dia misaotra Tompo noho ny fitahianao ny fiainanay tsirairay avy. Angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany. Amenina. Ho antsika eto amin'ny fiangonana kristianina malagasy eto Abidjan ry havana, dia sambany tao anatin'ny 70 taona mahery izay nisitsika no isian'ny atao hoe alady manga. Izany dia tsy inona akory fa ny aladin'ny sampana vokivoky manga. Ny alady 12 ny volana Jona izany raha ny ato amin'ny perikôpantsika. Kanefa moa tamin'io alady io isika dia niaraka niombona tamin'ireo havantsika katolika tamin'ny fampiovahany raisam-pinoana ny fitondranam-bavaka ny Malagasy sy Madagasikara noho ny 15 taona niverenan'ny fahaleovantena. Noho izany dia ny andinin-tsoratra masina rehetra voalahatra tamin'io izany tamin'ny alady heriny teo, alady farany teo 12 ny volana Jona dia io izany no hotoriana amintsika ihany koa rapitso. Koa dia anjaran'ny sampana vokivoky manga, ireo mpikambana rehetra ao izany no mitarika antsika amin'ny fampivavahana rapitso. Dia ny andinin-tsoratra masina hotoriana amin'izany ry havako dia arak'izay hitantsika ao amin'ny ohabolana 720, andininy 920 ka hatramin'ny 120. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Mihaino ianao anaka ka endre ary ampizory amin'ny lalana ny fonao. Aza misakaiza amin'izay mpiboboka divay sy izay fatrapiti hena. Fa alahelo izay mpiboboka sy izay fatrapiti hena. Ary ny fitiavan-torimaso mampitafy vorodamba. Amen. Izany ry havana no akana ny soratra masina hotoriana amintsika amin'ny alady manga rapitso. Noho izany dia mifampivavaka isika. Mifampivavaka isika ho an'ireo mpikambana hoy izahay teo ao amin'ny sampana vokivoky manga izay hitarika antsika amin'ny fampivavahana rapitso. Ary mifampivavaka koa isika kristianina tsirairay avy mba ny fanahy masina no hiasa ao anatintsika hanomana ny fo sy ny saina mampanahy, hiaraka hidera sy hankalaza ary amin'ny voninahitran'Andriamanitra amin'izany alady manga izany. Araka ny nambara teo dia voasambany eo amin'ny tantaran'ny fiangonantsika izany. Noho izany dia fifaliana ho an'ny mpikambana rehetra ao amin'ny sampana vokivoky manga no manasa antsika koa fa aorian'ny fampivavahana dia miara-misotro zava-pisotro isika. Io izany mba fiarahantsika rehetra miala hetaheta ary indrindra koa mba hisian'ny resadresaka eo amintsika kristianina tsirairay avy. Koa dia manasa anao izay ry havana mba ho tonga maro amin'izany. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ny vavaka isika. Dia misaotra anao ary izay Tompo fa raha sitraka ao dia hiaraka hidera sy hankalaza ary amin'ny voninahitra anao izay noho ny alady manga araka ny nambara teo. Koa dia ny fotoana rehetra amin'ny atsipiriany, ireo manana anjara rehetra hitarika ny amin'ny fampivavahana ary indrindra ny vahoaka anao kristianina tsirairay avy hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra Tompo, dia hoentinay amin'ny bavaka daholo mba hampimany ny fanahy masina ka ho saina ray sy vava reto koa ny arahany mankalaza sy manome voninahitra an'Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy rapitso. Tombo finoana sy fahatokiana ary hijoro vavimbelona ho hatrany izay amin'ny fiainanay rehetrany. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Dia ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.